Ny tena asa goavana amin'le fanaovana pejy ange ry zareo a, tsy de le hoe le manomana vidéo a, na mitady thème ho traiter-na, na mitady zavatra hatsikana ho atao a, tsy izany no tena mandany fotoana, fa ny tena mandany fotoana de mi-bloquer olona. Bloquer olona manao attaque personnelle. Efa nazavain'i Mpirany moa zany hoe ho ahoana zany hoe attaque personnelle sy fanehoan-kevitra fa tsy azon'ny gasy mihitsy zany e. Tena efa nanazava aho hoe raha ohatra ka resaka hira no resahana de mijanona amin'ny resaka hira zany, inona ny hevitrao mikasika le hira. Na tsy mitovy hevitra tsika sy ianao azo asehonao ny hevitrao mikasika an'io hira io. Fa raha ny hira no resahana de enao miteny hoe elah feo kadradraka elah zao a, de zay no antsoina hoe attaque personnelle a, za no attaquer-ny nefa hira no resahana de de za no enjehiny a, de sarotra be ny nanazava an'izay fa tsy mety alina mihitsy, de nisy fotoana moa zany za taloha an ni-embaucher nanakarama olona zany an à Madagascar inona moa zany filtrer an'le commentaire. Le commentaire hoe tsy hoe zay commentaire tsy tiako no supprimer-na fa le commentaire manao attaque personnelle ein, tsy anaty sujet izy an fa za no no attaquer-na hoe elah gidro elah zao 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 an, de nisy nanao an'izay de bloquer-na le olona. De ny olana tamin'izay moa zany an, natahotra le le olona n'embaucher-ko zany hoe hoe sao de tadiavin'i Andry Rajoelina amin'ny predateur aho iza no admin an'io pejy io an, de natahotra. Fa amin'izao fotoana izao an, efa misy ny fahalalana ka tsy haiko na azo atao le izy hoe hi-embaucher olona indray any hanao an'le izy an, fa ny zavatra atahorana tsy atokisana koa ny gasy hoe rehefa manana main amin'ity pejy ity izy an, de ze tiany ataony amin'io koa na amidiny io na akany vola io tsy hay ze zavatra ratsy atao amin'io tsisy olona azo atokisana amin'izany mihitsy raha raha gasy e de zay no teneniko hoe mandany fotoana be zany a amle attaque personnel satria tsy hain'ny gasy mihitsy zany miady hevitra zany jerenareo zao tamin'ny général bomba tao amin'ny solanga. Manontany le mpanao gazety hoe hoe ity satroka anao ity ahoana moa tehin'izy iny? De hozy lery hoe nga misy satroka gasy vazaha zany? Hozy lery ein manontany anao aho nga misy zany? Le mpanao gazety manontany anazy an, de le mpanao gazety ndray ny ny inona moa zany ridiculiser-ny, ambaniny an. Inona moa zany, alainy baraka zany le mpanao gazety e, zay le gasy, nefa zany jeneraly bomba zany an, olona officier superieur an, général de corps d'armée faratampony zany an, amin'ny gasy an, de en plus n'izany an, olona président sénat ao amle sage, olona tena farany ambony, de en plus n'izany an, raha miala any ny filoham-pirenena de izy no filoham-pirenena. Nefa jereo ny ny capacité de discussion an'ny iza moa Jeneraly Bomba. De manontany le mpanao gazety tao amin'ny Silanga hoe hoe rehefa mandeha cérémonie officielle ve ianao de manaraka protocole ve le le satroka? Fanontaniana apetraka aminy. De ny valiny de hoe hoe inona tsy mampety an'io? Inona inona ny eritreretinao? Ah za manontany hozy le mpanao gazety hoe inona ny hevitrao zany hoe hoe tsy manaraka protocole ve le le satroka cowboy a amina cérémonie officielle? De hozy hoe ah ah fa inona tsy mampety an'io? Le mpanao gazety indray zany no anontaniany, le mpanao gazety indray no ridiculiser-ny sy alainy baraka ah, destabiliser-ny. Ka zay zay zavatra zay a na olona faratapony ohatran'ny jeneraly Bomba ara amin'ny gasy a, Tsy hainy zany ady hevitra zany, tsy hainy zany interview zany, ka zay le teneniko hoe ny olana eto zany an de tena le tsy fahaizana miady hevitra fa de tsisy afa tsy ny attaque personnel, méchanceté foana, de mandany fotoana be le izy, tena tokony ho izy zany tokony maka assistant mihitsy aho zany an, mi-bloquer an'le olona reo, fa ny zavatra tena tsy azo eritreretina dia ny isan'ny compte vorondolo isan'andro isan'andro. Maro anie izany compte vorondolo bloquer-ko eto izany, maro anie izany e, tsy mijanona mihitsy. Dia mieritreritra aho izany hoe le gasy izany an, mety mandeha any amin'ny cyber café mihitsy izy ein, dia hiteny méchanceté amin'le pejy fotsiny andehanany eny an, inona moa izany, hanopa sy hiteny ratsy an'le olona sy sy hiveta hametaveta an'le le le olona, zay no Ialany any an-trano andehanany cyber café a, bloquer-na izy a, de mi-créer compte hafa indray izy, Bloquer-na izy a, créer compte hafa foana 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 foana. Ary io moa zany de tena hoe toetran'ny gasy mihitsy zany hoe le le miafina amizay afaka manao ny ratsy. Tsy olona afaka mijoro zany ny gasy hoe mijoro hoe ohatranà zao a de teneniko zavatra tiako tenenina, za tsy matahotra, mi-assume ny zavatra teneniko. Fa le gasy zany le le faible be a, te hiteny méchanceté izy fa miafina anatin'ny compte vorondolo. Faible ange zany e, faible be nge zany e. Mampiasa compte vorondolo ary nahita mihitsy ry zareo a, nahita ny compte vorondolo io. Satria io zany ahafahany manao ny toetra ratsiny. De tena le gasy zany tena tena voaozona hanana toetra ratsy mihitsy. Hoe andeha handratra olona ny ataonao isan'andro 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 ao Facebook ny olona. Tsy mba hijery hoe inona zavatra mampiomehy eo a, inona ny lesona azonao raisina eo a, inona ny ady hevitra azonao atao eo a, mba manome ny hevitrao ianao, na tsy mitovy hevitra amiko ianao dia manome ny hevitrao mikasika hira. Fa tsy za no no asianao hoe ianao ara zao aloha tsisy fotony ianao a, gidro ianao ara, feo kadradraka ianao zao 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 zao. De tena tsy grave a. En plus n'izany a, ny tena problème rehefa olona bado a, de resaka fanatisme. Raha vao olona mahafanatique azy no tsy le olona resahanao fa le le zavatra ataony e, ohatra hiresaka Ravalomanana de fitondrana Ravalomanana resahako fa tsy le Ravalomanana en personne, tsy hay ny manavaka an'izany. De amin'ny resaka hira Njakatiana, hira Njakatiana no resahako fa tsisy idiran'i Njakatiana personne. De raha vao kitihanao ny hira Njakatiana de tena latsahan'ny varatra aloha mandritry ny firy? Enim-bolana, zay hira ataonao eritreritro ao, niniana ataonao de ataky foana, ataky foana, ataky foana, ka zay fanatisme zay an, grave be zay amin'ny gasy, grave be zay an, ary inona moa zany caractéristique na olona bado an, ny fanatique, araka le teneniko hoe raha za zao tia be an'i Elton John na George Michael, ka raha zay ny olona ary Elton John hoe PD na iza moa George Michael PD a, za ve de hiady aman'olona am'zany? Za ve de ny hira no tiako, ka ny zay zavatra ataon'i Elton John any nanambady lehilahy izy n'inona tsy idirako zany fa ny hira no tiako, fa le olona zany fanatique de tsy afaka manao inona moa zany la part des choses mihitsy a, de androany aho zany zao io zany an. Vao vao maraina zany ny ataoko ohatran'ny hoe tsy miasa ohatr'izao aho de de ny andeha hi-bloquer olona ny ataoko ein, hoasoana satria raha vao apetrako ao a, vetivety kely fotsiny a de efa tonga de miakatra amina firy firinjato ny j'aime am'le méchanceté, le méchan- misy olona miteny méchanceté a de tian-dry zareo be ein, ka andraso omeko ohatra nareo androany, omeko ohatra nareo an, ty. Jerenareo ny inona moa zany ny ny ady hevitra eto. Toy izao hoe za tsy mahay clavier a, fa afaka mahafantatra kosa aho fa tsy paozin'olona mahay clavier zao. Zay ny hevitra zay. Hevitra zany zay hevitra avy aty amiko aty hoe hoe zao. Ka raha manan-kevitra ny olona de avoaka ny hevitra mahakasika ny fitenenana clavier. Za miteny hoe mahagaga anah amin'ny nareo expert. Satria zany zareo zany raha vao manakiana ny hira Njakatiana zany an, de mivoaka daholo ny expert rehetra amin'ny fomba fihirako, hatramin'ny souffle-ko, hatramin'ny position-ko mihira, hatramin'ny timbre vocal-ko, hatramin'ny inona moa zany, technique vocal rehetra critiquer-na aty amiko an, ireo expert ireo, reo an, Ramiry Big MJ, Namiry Rimka, reo tsy miteny mihitsy ireo expert ireo an. Fa raha vao za ka manankihana hiran'olona de expert be daholo zareo, mivoaka daholo daholo zareo satria tsy zakan'le gasy mihitsy an le le olona manakiana na maneho ny heviny, maneho ny heviny aho za mahita hoe hoe tsy mpiteny clavier raha zao, hevitro zay, fomba fijeriko zay, de nen'ny zareo an tonga de manenjika de inona moa teniko teto, de tadiavina zany za zany an hoe aiza mba Inona moa zany ny ny zavatra tendrenao mba voay ny inona moa zany video ianao miteny clavier ka za raha tsy mpiteny clavier tsy mpiteny clavier fa afaka mahafantatra hoe zao a tsy tsy tanan'olona te mahay miteny clavier zao lazainareo fa Njakatiana multi instrumentiste zao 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 fa amiko na za tsy mpiteny clavier raha mahita hoe tsy mahay zao a De tadiavin'ny olona zany zao aiza ny hira mba frôle eh, inona mba zavatra elah elah ampaladia anjaka ty lah zao zao non tsy mahay clavier aho fa mahita tsy mahay miteny clavier zao tsy haiko na azonareo le le fande le ady hevitra. Ah, de hoy za hoe tadiavinareo ve zany i hamoaka video za mitendry Chopin na mitendry iza moa Duke Ellington hein na hitendry ragtime hein mila mampiseho zany aloha za mitendry ragtime na hitendry morceau an'ny iza moa Duke Ellington na ataontsika hoe clavier an'ny iza moa ery Mozart reny angamba zay vao afaka mi-critique an'ity. An! De fantatro aho vao voaboaka io an, de mijery fotsiny aho iza no commentaire be mpanao j'aime indrindra. Le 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 zavatra be mpanao j'aime zany tsy maintsy le olona le manao attaque, le mametaveta sy manompa zay no be j'aime indrindra amin'ny commentaire. De effectivement mandeha tsika eto. Ay, sao dia efa nisy niteny hoe ty moa zany vetivety dia mbola tsy be j'aime ty fa hoe elah ratsy tarehy. Resaka discussion mikasika hira le izy de inona idiran'le hoe tongava aty elah asena de anona de elah ratsy tarehy. Ah, de valiako moa zany ireny io mbola azo leferina. Fa ny commentaire mahazo j'aime be indrindra ato de hoe Big MJ ihany sahaza anao Koto fa aza miady am Njakatiana izany. Avo razana be io a, tsy ho takatrao mihitsy ny niveau-ny na talenta na humilité tsy anananao. Inona zao no inona moa zany ny faninanako am Njakatiana? Za mahita hoe za tsy mpitendry clavier a, a fa fantatro hoe tsy mahay io a. De inona no hoe tsy sahaza anao mankatsy mankaroa? Ein, big MJ no sahaza anao. De talenta na humilité tsy anananao. Njakatiana ve, nareo zay zay efa nihaona taminy sy mahafantatra azy, Njakatiana ve manana humilité? Assure aho fa compte vorondolo ty, mbola tsy mijery akory aho à 100%. Humilité ve, Njakatiana ve manana humilité? Reo artiste rehetra reo mahafantatra Njakatiana zany olona arrogant be zany. Olona arrogant be zany, olona miavonavona, olona mihevitra ny tenany fa Ah, inona moa zany? Johnny Hallyday sa iza? Ah. De ato izy miteny hoe ianao tsy manana humilité ohatran'i Njakatiana hono. Miteniteny fahatany izy fa mahazo j'aime. De ny mponin'i Nosy Benala, aza miaiky azy ianao mivovo, vovo isan'andro eto tsy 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 mamaly izy na na indray mandeha aza. Mba mangina amin'izay fa efa goaik'antitra. Ny tena bainina. Zay le le inona moa zany le attaque personnelle. Za mamoaka ny hevitro mikasika ny fomba fitendry clavier. Ein, de zao no tembava goakanitra ny nasobenala mivoaka daholo daholo ny attaque personnelle. De tian'ny olona le izy. Ein, fa io tsy mety amiko satria raha hiady hevitra izy de miady hevitra mikasika le clavier. Ein, fa tsy za no attaquena. De zay no teneniko hoe mandany fotoana be an le mi-bloquer olona satria tsy maintsy bloquer an'io an, fa alohan'ny hi-bloquer an'io an de tsy maintsy mbola mijery koa iza koa no manao attaque personnel tamin'io zavatra io an, de io arc en ciel de gaga amin'ity anti-da ty tsy faka taranaka, anti-da tsy faka taranaka nefa resaka resaka débat amin'ny resaka hira no mandeha, tsy faka taranaka ty. Ah! Tsy hain'olona aby io. De me le olona sasany. Ka ny anah le olona me a amin'ny zavatra attaque personnel be ohatr'izany a de reny koa bloqueko. Ok zava miretraretra fa sao de mieritreritra izy hoe miafina anatin'le olona hafa miteny a de tsy voakasika izy zany. Fa fahalemena be io miandry olona hafa miteny le méchanceté izy a de mi-appuyer. Faly izy ein. Mizohira mihitsy izy amle olona miteny méchanceté de bloquer-ko iny, manomboka amin'ireny aloha zany bloquer-ko a. Asa be nge e! Ny anakiroa amin'io efa ni-bloquer. Olona mpianatra amin'ny université tony. De zao ny niveau-ny. De bloquer-ko. Io misy hiteny foana miteny hoe aa ah, tsy mazaka aty any Koto na hoe zay tsy mitovy hevitra aminy a de de se bloquena. Tsy resaka fitoviana hevitra io, tsy hevitra mihitsy io a, fa zao no antsoina hoe attaque personnelle, anti-dahy a, tsy faka taranaka. Resaka hira ny resahana de tonga amizany. De tsy vitako le alina fa anatin'ny video fa mbola andany adiny iray aho refa avy eo hi-filtrer, hi-bloquer an'ireo rehetrretra. Ah, io izy io zao manao manao inona moa zany compte vorondolo izy io ah. De manamboatra hafa ndray koa izy refa avy eo. Incroyable a! Misy olona de lany fotoana anamboatra compte de andeha hanao cyber café a, hividy crédit a, juste pour dire des méchancetés. Euh. D'inona moa ny mankarary anazy amin'io? Njakatiana no resahako, fomba fitenin'i Njakatiana, d'inona mankarary anazy amin'izany? Zay ny anao-panana. Satria le fanatisme. Tsy hainy ny manavaka an'le hoe tia resaka mozika, tia le olombelona, i Koto olombelona an, de tsy fakan'ny taranaka za, nefa resaka discussion de supprimeko ty. Bloquer-ko. De avy eo amizay an, tsy vitsy reto Fa ny alaiko amin'ireo dia izay olona manisy tena cœur mihitsy amin'ny zavatra inona moa zany mba miely be ohatran'izao a, dia ireo anaka 68 ireo tonga tsy ataoko tsara ireo fa avy eo fa mba inona moa zany ampijanona ny pour limiter le le casse dia ity aloha zany tsy maintsy tsy maintsy tsy maintsy bloquer-na. Zareo zany mieritreritra fa rehefa manao compte vorondolo de afaka miteny zay tiany ate zay tiany tenenina, zay zany le le mialokaloka ao ambadika ao, zay le le fahalemena tanteraka zay le lâcheté, olona lâche anie mpanao an'izany e, fa izy tsy hamoaka ny endriny eo izy, voilà. Zay le zavatra tiako tenenina androany, tenenina androany hoe mbola lavitra le gasy e, tena mbola lavitra be mihitsy, na miady hevitra raha tsy hainy, de le méchanceté, le méchanceté gratuite incroyable.